Fandaharagna ty hoe raha zegny magnano mbala tsara akory aly atsika jiaby zay mpagnaraka ty fandaharagna ty ny atsika eto Madagasikara, ianareo ampitan-dranomasina izay maro dia maro magnaraka an'ity fandaharagna ty. Araka zay fahitantsika tagny amin'ny page, Black Nadia no vahiny ny fandaharagna antsika niany, Mama Blindé izay mpanakanto agnisan'ny tsara feo ary manja indrindra eto amin'ity nosintsika ty. Ity andriambavilanitra ty tonga eto izy andeha resaka amintsika, andeha mamaly fanontaniana zay napetraka antsika sy zavatra tsara ampahafantarigny antsika mpankafy koa, ka magnasa anareo ampanajagna sady ampitiavagna agnaraka ty fandaharagna ty hatramin'ny farany. Izy ihany de mahavita mampatsara ny fiainanao, tsy voavidim-bola izy, sanatrina kilalao. Mila famatorany, fa mafaty matorany, tsy mba misy risoriso, fa rehefa ty de ty tsotrao. Aina rehefa izy mibaiko, tsy maintsy manaraka ilay fono miteny zay olona mba ho tiaviny, na de miseho be saina, tsy maintsy manaraka. Adaladala mifidy, tsy mifidy zay mba iantefany, fa tsendrany tiananao maleme maleme maleme, fa raiky pitianao maleme maleme maleme, fitiavana io nge mampalemy. Black Nadia, Mama Blindé, faly miarahaba. Akory izy io raha tonga ty an-tragnonao ndraiky e? Efa fagnitelony angamba antsika zay nikoragna izy. Misy vaovao foana, misy raha mahafinaritra nikoragnintsika foana, de tonga eto ndraiky antsika niany ty, tonga atao fandaharagna anao magnano mbala tsara akory aly anao zany? Ya, voalohany indrindra aloha fary miarahaba anao dia miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity fandaharana ty toera zegny. Isaorana anareo ihany koa tsy nisalasala tonga nitsidika, fa vonona hizara ny vaovao momba ny Black Nadia i Black Nadia. Mankasitraka. Ataoko fa nareo zay efa nipetraka tsara, atao bebe ny mega satria zay koragna raha maro sy lavalava eto ny an'ity. Black Nadia, elaela antsika tsy nikoragna zay. Ino ny vaovao hatrizay aloha e? Ny raha azo koragniny, ny taiza avy ny fitety zay efa natao, ny fivoahagna zay efa natao, mba amia karazana hoe résumé kely ny fotoagna zay. Ya, ny vaovao misy moa zany dia mbola eo foana i Black Nadia, ary mbola hita eny foana, mbola miodikodina eny. Dia taona vaovao moa zany zao, dia nisy ny fitetezam-paritra maro dia maro zay ny anisan'ny tsy nahasalama ny Black. Henjana dia henjana le fitetezam-paritra, fa izay kosa alohany isaorana ny mpankafy, satria matoa ny artiste zay mbola mafana, mbola miasa, dikan'izay mbola ao anatin'ny fo ny mpankafy. Dia maromaro, tena maro, hatramin'ny fitetezam-paritra tany ivelany. Za moa zany tsy dia tia mandeha ivelany matetika zay, fa mba nandeha kosa nefa za tamin'indray toraka iny. Dia isaorana betsaka anareo mpankafy tany ivelany, satria nahita anareo amin'ny vidéo postena ireny fa tena hoe maro dia maro ny tonga, tena hita hoe mbola anisan'ny mankafy Black Nadia koa na ny any ampita zany. Dia miezaka foana i Black Nadia zany hanome ny soa avy aty amiko. Black, nisy fotoan-tsarotra andalovantsika, ny Covid, ny ino maro samihafa. Manakory ny niaignan'ny groupe Black Nadia tamin'izay fotoagna zay? Misy dia misy foana, surtout Black Nadia dia misy vaovao foana. Dia nanontany anay hoe ahoana ny groupe Black Nadia. Ny groupe Black Nadia efa tsy taitra, satria haindreo hoe vehivavy mafy ty chef-ndreo ty. Aa haindreo hoe bon io a n'inon'inona sedra mandalo amin'io madama io, zalahy tsika ka miasa loha, tournée-ntsika tsy misy foana isantsika loha, fa madama io atokisantsika fa mafy io. Ya, dia zavatra ohatran'izay zany, ka n'inon'inona sedra mandalo aminay ato, zay fahatokisana apetraky ny mpiara-miasa anazy zay koa zany dia efa manome hery anahy manokana. Ya, ka isaorana anjareo zany, isaorana andreo, satria raha misy ny groupe be problème indrindra dia izaho Black Nadia voalohany. D'accord. Hiditra kely amintsika amin'ny resaka lamozika amizay. Black zany zay lamozika milatsaka mandeha foana, mipoaka foana, mipoaka foana. Système ampiasana système hoy izy anao, ampiasana système hoy izy anao zay. Ino ma secret? Sao de maro zany ndraindraiky efa mampolony 20 aboaka ny hira tsy avy amin'ny mpankafy agny. Inona ny mba astuce kely, ny zavatra madinidinika mahatonga zay zavatra zay amin'ny Black Nadia hoe malaza foana zay hira aboaka? Ho anahy manokana aloha, tsy hoe malaza foana, fa ny mpankafy no fidèle. Io zany na hirahira tsy haiko satria tsy maintsy misy ny tena aiza koa dia hoe malaza foana, tsy voatery fa ilay olona mpankafy no fidèle dia n'inon'inona zany zavatra avoakako eo tian'ny mpankafy foana. Fa na zany na tsy zany an, efa napetrako hatramin'ny voalohany koa hoe zaho an standard anatin'ny mozika. Miezaka foana miditra amin'ny ny gadona retraretra. Azonao? Dia lasa le sampana be dia be zany an samy manana ny ho azy ny tsirairay. Dia lasa voafehin'ilay Black Nadia ny tontolo retraretra. Ohatrany par exemple misy ny reggae manao reggae, manao jiaby e. Dia misy an isaky ny karazan'ny olona nefa samy manana ny tiany. Dia lasa hoe. Omeko Bradley. Ie, mandalo kely fotsiny Bradley fa heveriny fa manao clip za io fa da izy tia manao clip. Dia ohatran'izay zany le zavatra Black Nadia miditra amin'ny sehatra rehetra rehetra. Mety hoe tsy mahay an, fa mi-risque mihitsy za hoentiko haneho an'ny vahoaka malagasy hoe natao ho an'ny rehetra aho fa tsy ao an'le décalé irery. Fa nefa kosa ny araka ny tenin'i Modar hoe somary tiatian'ny olona eny foana manao zavatra am-pandinihana rehefa manao zavatra. Za zany hamoaka zavatra anakizay anakiray mandalina zay vao mamoaka za. Zay no mahatonga anahy tsy de hoe mamoaka clip matetika. Taloha za manao album a, fa tafara taty jerevinareo fa mamoaka tsiraidray fa hoentiko am-pandinihana foana manao zavatra. Donc zegny misy suggestion ny Fanja sa le filan'ny Fano koa zany entinao mandeha mamory mameno amle zavatra zay? Mifameno satria ny fomba fitondrako an'le Black Nadia koa nefa nahazatra an'le fans hatram'izay de matoa zany tian'ny fan misy zavatra tiandreo ny avy aty amiko de lasa mifameno zany ny fitiavana ny zavatra omeko sy ny fitiavana avy any amindreo satria tiandreo koa le anahy. Bon, en général zegny mamoaka clip firy eo na firy eo no avoakanao isan-taona? Napetraka anao hoe ty zany Ny anahy raha zany tsy zao mihoatra a, ny dimy na tsy ohatran'ny latsaka hoe ty. telo farafahabeny anatin'ny herintaona fa dia mandinika be hoe inona. Remarquer-nareo an, fa matetika ny hira avoaka avoakan'i Black Nadia amin'ny lohan'ny taona ireny tsy maintsy tube. Miala tsiny miteny hoe tsy maintsy tube satria indraindray mety misy manko mijery Hoe tube ah tsy ahoana voatery ity an? fa hitako hoe ny hira avoakako alohan'ny taona foana no tube. Ny Iny antony, mitondra mandritra ny taona. efa misy étude io, misy étude io hoe bon, Hisokatra ny tsena, mila vaky balle tsara tsika, hoentina, lohan'entana hoentina amin'ny taona. Dia matetika amin'izay zany ny hira avoakako février tsy maintsy mandona io. Ny antony, ietidiavako an'ilay mpankafy sy ilay marché-ako anatin'ilay varotra. Dia mandatsaka amin'izay zaho an, ho an'ny daholobe amin'izay rehefa avy eo bon, hira ohatran'ny hoe ho an'olona vaovaon'ny fitiavana sy ny ohatran'izany. Fa ilay hoentina miasa foana zany ny anah no apetrako. Ho tube foana ya. Aigny zegny itondrana anazy. Ah oui Black Nadia. Amizay fotoagna zay zegny misy hira zany efa hiranao rango fa hira atao sa sa hoe mandritra an'izay fotoagna alohany amoahanao le amoaka amoaka alohan'ny entana ihany eo anao hoe ah aleo ty ataontsika. Misy fikondo kely misy latabatra boribory kely, misy tafo mivory kely hoe mandinika zavatra zay. Ty ny ilain'io sa le masamasaka tokony ty andeha e. Misy samy sarangany izy io. Satria za ihany no mahay mi-etude hoe ahoana ity, ahoana ny gereko an'ity, hampofaka an'ity. Ho anah manokana zany zay le Black Nadia e. Misy zavatra be dia be karohiko an vao mamoaka zavatra anakiray za. Indraindray ange tsy hira aby no mampalaza anay fa indraindray mba clip e. Ohatra, ohatra zany. Satria ezahana hifameno foana zay zavatra zay. Dia misy zao ny olona hoe tiako ilay hiran'i Nadia iny dia tiany tokoa fa hoe tiako ilay clip-n'i Nadia iny. Zavazavatra ohatran'izay ilay Izany hoe izy. mety ny accessoires sy raha maro samihafa atao anatin'ny clip Voilà. ny maha-simple Ny an'ny mason'ilay namana olona. sasany ary ny vehivavy namana tiako ilay perruque-n'i Black tamin'ny zavazavatra ohatran'izay. Dia ezahana hifameno izay zavatra izay ao anatin'ilay. Donc izany mivoaka ny hira anankiray an, ny sasany mankafy clip, ny sasany mankafy paroles, ny sasany mankafy pôzy an, ny dihy donc samy zavatra. Ny an'ny sasany moa dia misy an'izany, le fitsikinao le mikam, le position karaha zao mihitsy, ohatrohatran'izay. Ya. Bon, Black, za toujours mahita anao niha-jeune. Miha-jeune, miha-jeune. Ino, ino, misy secret-ndraha vaovao koa ve atsy sa nahay nikotrana sa naninona anao tato ato? Hitako maha jeune anah miala tsiny fa za direct motard zay le black Nadia a! Rehefa hita rehefa tsy mi-fixe amina lehilahy nanao fanambadiana aty za milamin-tsaina za zany zao amintsika miteny zao za tsy manambady za tsy hanambady za tsy te hanambady ny antony za tsy maniraka ny olona mijery hoe aa haniraka ndray Nadia io tsy hampanambady vehivavy non zay ny hitako mety aminah ny antony a sarotra be mi-gerer an'le fiainana maha artiste anah sy ny hanambady tena hoe hifototra anatin'ny tokantrano satria miha mangatsiaka le le tokantrano sy le fitiavana zay mandeha lava tsy omena tsiny le lehilahy nefany anao ara eo manao izy vao avelanao mandeha lava any izy vao ara de niezaka koa hi s'adapte hoe aa hiaretako eto foana ty fa mety fa tsy mety. Misy zavatra mifamaofao kely eny foana, problème kely. Nefa ho anah zao, zany sady ambony ambany amle Black Nadia, mbola ambony ambany amin'ny zaza andreketina satria raha hanambady aho zao tsy baban'ny zaza reto intsony no vadiko. Efa manahirahira, maro zany zavatra raha. De za amizay zany remarque-ko, rehefa ny célibataire zaho milamin-tsaigny zaho. Azonao? Milamin-tsaina za de hitako hoe metimety, de rehefa mba milamindamina ake zany ny sainao a, de miova ho azy ny endrikao ve sa hoe tsy? Misy raha tiako resahana kely hoe hanao akory zany Black Nadia, anao mbola jeune ary mbola koa ny na ny beau gosse sy ny magnodidina mbola mankafy zany Black Nadia zay, mbola marina antsika na hijery commentaire na mpijery iny sy ny tariny fotsiny a, mbala mendrika zavatra maro anao. Ahoana ny anaovanao i-gérer-nao zay fiainanao amizay fotoana zay, sa hoe bon, repos za zao mba mila tovolahy a, de amizay fotoana zay anao ve no bon, izay vao misy fofofofony kely any, sa mba misy olo miara-matory kely, sa ahoana ny i-gérer-nao Zao anazy? Tena fandehany a, ny tena marina, manan'olo tiana za, fa any ivelany za zany manambady vazaha. Hainao edy vazaha io, tsy compliqué. Vazaha ny anao zao amizao? Vazaha. Amizao sa fa tsy nambarako mihitsy na endrika na tarehy na mombamomba anazy amin'ny réseau. Bon, vazaha efa ela zany, efa atao foana izy tambadika atao. Ambadika ao foana, de mitsirika izy mamonjy anazy, tsy ambarako an'iza. Oui, fa au moment ny papany Bradley mbola teo sy ny tariny tao foana i vazaha parallèle tao. D'après zay manko le tiako tsindrina hoe célibataire za, satria regny manko ny hitan'ny public hoe ny vadivadin'ny Black Nadia, azonao? Vadivadin'ny Black Nadia. D'après an'iregny amizay zany zaho vazaha no tena ambadiko akao, de discret be zahay roa, zay le izy. Ke tsy hanahirana anao amin'ny gasigasy mety te hanatona ve zany? Sa hoe fanarahanareo sy le vazaha hoe bon, eto aloha iza moa za kosa manana fiaina? Za tsy hainy mihitsy hoe za kosa aloha tsy ho hitany mihitsy hoe za mampirafy na ohatran'izany ia. Fa rehefa zavatra ilainao fotsiny mety ambadimbadika any ianao. Le ambadimbadika kosa amin'ny maha olombelo tsy maintsy misy. Fa matoa Black zay mandeha ambadiky misy raha donc ao e. Koa tanana ho anareo ambadika ao, miala tsiny. Miala tsiny anareo ambadika, misy raha donc ambadika eo. Ya. Black ve managna, satria anao vu que anao mère célibataire zay mahaleo tegna mitady vola, sao de za mieritreritra, eritreritiko ny anahy zay amin'ny lasa mirery, sa hoe lasa manana toetran-dehilahy autorité, manana autorité be anao, sao de zay indraindray tsy tamana ny tovolahy sasany, sao de zany? Tena manana, fa ny problème anankiray de ity, mety toetra ratsy a, fa saingy iaraha mahita ny fiainana amin'izao na ny fiainam-pitiavana, miala tsiny aminareo lehilahy fa 85% ny lehilahy maditry. Ya. Na amin'ny baiboly izay zavatra izay efa nisy nampirafy ny lehilahy. Fa marina be ny zavatra teneninao hoe diso mahavita tegna zahay dia tsy manaiky atao an'izay. Azonao? Dia le izy amin'izay nefa tsy fanambonian-tena fa apodiko amin'ilay fanazavako hoe lasa mi-derange anah amin'ny asako. Za mi-gagner be amin'ny fiaignako ato an, nefa mbola ho deranger-nao mi-gagner ambaniko. Zay zany le zava-misy. Dia mety hoe manambany ve za? Tsy manambany aho fa tonga dia mametraka hoe aha, rehefa olo tsy amboniko anao, avelao za hikarama fekiny aloha fa aza deranger-gna. Zavazavatra ohatran'izay zany le izy. Satria tsy afaka hibaiko hametraka ny ordre ny anankiray ato ambadika ato. Mahafaka ihany fa amin'ny logique. Amin'ny logique-ny. Fa tsy hoe mipetrahanao, tsy afaka mandeha ianao, tsy afaka zao dia manahirana. Misy mihitsy ny lehilahy manambady ny artiste miteny hoe ianao tsy mahaiko mihira, tsy mahaiko mitsikitsiky amin'ny ray ihany, nefa na ny vola amelomany anahy tsy ampy. Tsy ampy izay ilainao. Alors que ty mihira ty velomin-tegnako. Ohatrohatran'izay. Ary fa io no ahitana anao. Ia, dia na dia tiako tahaka ny inona zany izy an, priori foana le Black Nadia satria iny nahitavanao anahy fa tsy tamin'izaho kanto. Tamin'izaho mbola kanto ngita volo iny tsy nitadiavindreo. Dia zao amizay zany za mba Black Nadia tamin'ny herim-poko, volagniko za tsy adalain'ny lehilahy fa mila mahay mametraka foana bon hatreto dia eto. Zay le izy. Reraka Black Nadia nisy fotoana tafiditra hopitaly mihitsy. Reraka noho ny tournée, noho ny mety ho adin-tsaina isan-karazany, ny fo sy ny saina, ny vatana jiaby mitambatra. Ahoana fa anao niarina indray? Satria matetika rehefa lany indraindray sasany hoe miala eto aho, tsy ianao repos kely aho, tsy hanao mozika aho, sasany zay ohatran'izay. Nanao ahoana ataonao tafarina indray? Ino ny zavatra izay nataonao tao? Mety tsy tafarina teo ihany aho raha mbola tomber amin'ny i tournée mbola mafana. Averiko kely eto manko resaka Timodar a, ny olana ange mampalahelo de zao e. Zahay artiste zany rehefa tratrana cas ohatran'ireny, tsy manaiky zany ny organisateur. Ialako tsiny, mety tsy ny rehetrarehetra fa la plupart. Satria volany ao sy ny tany. Ohatranahy zany zao le misy problème tao Toliara. Inona ozy izy ianao no tsy maintsy nitsanganako tao Ihosy? Mbola ho fois de mbola ho ampiko ndraiky ny problème ta Toliara. Satria anie io misy an'izany hoe efa milaza marary zahay a, de ozy izy ny organisateur hoe onery ny dépense-nay. Izy miteny onery dépense igny amizay fois quatre an'le prévu ny andeha teneniny aminay. Zahay anefa anie mety tsy de hanana fotoana, zay nge tsy mpanam-bola be e, miasa ohatran'olo jiaby zay. Ialagna amizay zany a, tsy maintsy mitsangana anao aloha raha mbola tafitsangana. Satria io quatre fois no Iadiana amizay vola be andeha onerinao zay. Tsy vita ny vola be andeha onerinao, ny Facebook manao ny ataony. Tsy niakatra indray ny balance anao zao indray fa avy indray. Zay ange le izy e. De ozy izy ny sasany, anareo mihitsy nefa tena tia vola, maninona raha mandà? Tsy hainareo olo-tsotra ny zalahy raha iainanay ambadiky ny raha io e. Satria raha ny sitraponay tsy hanana faute mihitsy zahay satria io ny karamanay. Ny karamanay zany rehefa ho simba, mosary zay. Dikan'izay, tsy possible zay artiste andeha handrobaka asanay. Mi-regler no ataonay. De ohatran'izay zany le izy ka isaorako ny Tompo fa tombe saison morte za tafagnano repos za zao io. Ya, mba janvier manko zay mba afaka manao repos. Zay zao, zay zany janvier tokony miasa fa ohatran'ny anah Black Nadia zany efa zatra hoe tsy maka contrat rehefa janvier. Fa tena hoe contrat tsy afaka ialako zay. Zay vao manao za. De nanana an'le janvier ty, de nanao repos, de manao traitement, de ohatrohatran'izay le izy. Iny nahafahako hoe napody malaky. Fa raha mbola tanatin'ny asa igny efa tsy haiko, efa razana angamba. Sanatria ny vava. Ya. D'accord. Hiditra amin'ny resaka mafanafana kely atsika, ny Facebook sy ny maro samihafa ny reto tiako hitondranao fanazavana kely. Ny voalohany tondrako azy a, anisan'ny artiste heverin'olona sasany, tsy fantatro na tsy mpankafy anao ina ino. Aleo ataoko olona sasany. Tsy mpankafy. Tsy mpankafy anao angambany hoe mahita hoe i Black Nadia ty de miady aman'olona isan-kerinandro izy misy zava-baovao ataony. Tsy hay izy tena juste zavatra ataony, juste te hanaovany communication mba ho an'ny aminy daholo ny mason'olo, sa ny zavatra tena marina ve no ataon'ny Black a, inona no tena misy? Ka donc tena ho tia miady amin'olona maro ve izy? Satria misy liste maromaro mihitsy nataon'ny olona anankiray zay ato a. Miady amin'ny ranony, miady amin'ny ranony, hoy izy. Andraso fa jereko vetivety na dia izany a, mba maromaro ny lazainy fa miady amin'ny filany, miady amin'ny filany, inona ny antony? Dia ao ohatra, Black Nadia miady amin'ny Flash B, miady amin'ny Tence Mena, Chez Rosie ao Toliara, vahoakan'i Toliara, Manady Samuel, Rijade, izany liste navoakan'ilay olona. Tsy haiko. Sao hoe anao tsy tianao tsindrin'olo na hoe misy fanazavana tokony entina ilay zavatra tokony hazavainao, sa inona aloha le tonga le olona miteny an'izay mahatonga olo manana zay fijery hoe Black Nadia miady partout? Voalohany indrindra zany a, gouvernemanta-ko Black Nadia, politikako Black Nadia, firenenako Black Nadia, arovako zay. De ny zavatra matetika misy a, gaga avao koa zaho a, fa maro ny artiste fa tsy sakin'olo fa zaho. Za zao vao nanao en direct teo alohanareo tonga, tsapako be mihitsy le raha. Bon, déjà moa zany a, ny Facebook raha olona tsy mahay mitondra an'io, very, tena very. Ho anay comme ny atao hoe Facebook, surtout Black Nadia. Black Nadia zany tompoko, maro miteny hoe tia ady, za tsy tia ady, fa ny gasy tsy tia olo tsy mahay mitsara velatsihy, tsy tia olo tia miresaky. Tsy tia olona direct. Fa zaho Black Nadia nefany rehefa misy ny zavatra tokony valiana, mamaly aho, satria izao tsy voatery hoe tsy tia anah ny olona miteny a, fa manan-jo kosa nefa za. Ny zavatra misy zany a, amintsika malagasy a, raha 90% miala tsiny a, fijeriko tsy mahazo mamaly ny artiste ninonino raha mandalo. Zahay manome nareo vola, zahay mampalaza anareo, zahay zao. Zahay mamelona anareo, zay zao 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 zao. Non, non, ozy izy Black Nadia, tany misy lalàna, olombelo manan-jo. Satria ve zaho artiste de ninonino raha mandalo de angina? Ahoana amizay nefa reo mpakafiko reo mijery avy aty ivelany? Ny tenenako anie sy ny anazavako a, ho an'ny mpakafiko e, fa tsy ho anao. sy mankafy anà. Maro anefa ny artista tena manao anaty Facebook fa tsy sakindreo fa zaho sakindreo. Ka zaho sakinareo io isaorako anareo, ny antony hiverina amle Facebook za, communication, ny anarako vezivezinareo de malaza egny avao gn'agnarako agnaty Facebook ao, dikan'izay tsy mandry mihitsy le anaran'i Black Nadia, miodina avao anaty Facebook ao, anao amizay zany nefa mihevitra hoe i madama ty zao, i madama ty zao, i madama ty ne tsy raha mijery an'izany. Miezaka foana i madama manome zavatra ho an'ny mpankafy. I olo tononinareo aby zany, anjely ve zany sa masera? Tsy nisy fahotana zany? Samy nisy zahay. Fa iza ny sakin'ny Facebook? Mama Blindiava. Izaho direct tia miteny raha mazava. Zay zany izy io ny avy aty amiko e. Ya. Ary io film io tsy raha tapitra raha tsy maty zaho. Misy episode foana io. Misy episode foana fa raha tiako ho hainareo. Za zalahy eh! Za tsy voly. Anao tsy maintsy hamaly. Tsy hoe tsy hamaly. Non, anao hamaly koa fa misy tokony hivalianao. Tokony misy. Humm manazava? Ie. Tena esoriko esoriko mihitsy le mot hoe hamaly a. Ia, Manazava. Zao no izy. Zao no izy avy aty amiko. Ka ny avy aminareo hum je m'en fous de merde nareo manam-potoana zao koa black zao koa black de isaorako anareo zay zavatra zay. Fa tiako ho tsapanareo fa ny facebook tompoko comme voalohany ho anay mpanakanto. Misy zao ny teny tao hoe tena commence boka vita mihitsy madamo ty amin'ny toetrany. Ino moa toetran'i madamo io zalahy? De ino toetranao le manoratra mi-commenty maniratsira anah e? Fa ny raha fotsiny fatako hoe black tsy maintsy mandresy de lasa foana ty za tsy hemotra de hoe za tia ady. Za tsy tia ady. Fa rehefa tsy tianao valiana anao aza mitsapatsapa anah. Fa za manazava foana mihitsy satria olombelo aho. Manana ny zoko aho mamaly hoe mba zao koa anie zalahy ny version-ko e! Pourquoi zany Rayan rehefa manao dia avela henoinareo libre fotsiny ny version an'i Rakoto na i Rasoa fa rehefa i Black Nadia tonga dia bloquer-nareo avy koa mahay vava ty. Pourquoi sasany regny zany tsy izy fa zaho avao? Ka la ohatra zany ny anarako ny mahasoasoa ny fiainanao tohizo foana tsy manino. Raha hitanao hoe mampisimpisy chance anao, mahavelovelombitana anao no miteny anah foana, tohizo foana fa tsy manino fa zah miroso foana fa tsy mihemotra. Zay le izy. Hum mazava iny fagnazavanao iny a, de nisy zavatra koa niseho rahampitso teo, igny zegny satria igny zegny mbola mitana sain'ny maro, sain'ny mpankafy anareo sy ny mpankafy ny artiste aby zegny any ambadika any, ity problème-n'i Samy ke, i Samuel toy, de hitako le manager-ny a, Nisy fotoagna nanao en direct zegny izy tsy haiko Bezavo maninona Bezavo production tsy fantako zavatra nitondra fanazavana eh mampalahelo ataon'i Black Nadia azy izy nefa naneky niantso anay nandeha tany a de rehefa avy eo nataony niteny izy hoe omeo an'i Rijade agny io i Samuel io tezainy agny satria Rijade ihany mahay mitaiza olo voavoa magnino ny nataonao voavoa ny zanakin'olo satria zay ny fanontaniagna magnino nataonao voavoa ny anakin'olo Fa magnino atao an'izay Samia satria izy hoe mbola te hiakatra na misy zavatra mbola te ho tambitambezina aty aminao dia lazainao fa voavoa ka donc zany ino tena zavatra misy amin'ny version nao a hitondranao izy ino fa manino zareo tonga taty ino adiany taty ary nanino anao nisy hoe anao danseur nay ato izy ty misy zany aby misy histoire lavalava samy manaraka eo aby ny olo na za ary mba mijery fa za tsy mpanao commentaire moa dia manaraka eny a. Tsy hamaly tsony aho. Za tsy hanome laza olo tsony. Tapitra. Point barre. Za tsy hanome laza olo tsony. Ampy zay. Eto mifampizaha, asa vita ny fampitsarana, zay le logo. Asa vita ny fampitsarana, eto tsika mifampizaha zandry. Za tsy hiteny tsony. Ovao question. Eh, ovao question. Valianao oui ou non fotsiny fanontaniako ty. Resaka Samuel, madio ny conscience-nao, milamina ny firefetretanao par rapport an'izay zavatra zay. Oui ou non, zay fotsiny. Hiova question Tsy asiako oui, tsy asiako non. Anjaranareo ny mamaly azy. Anjaranareo ny mamaly. D'accord, hitohizantsika. Black Nadia, ohatran'ny misy fiovagna andafy anao ato ato? Maro dia maro. Oui. Andeha La Réunion Black, andeha Maurice, Seychelles, Dubaï, Comores, misy ihany koa ny ato amin'ny farifaritra Afrika ato fa hivoaka tsy ho ela eto satria anatin'ny mandamina anazy zay zao fa za hono mba anisan'ny, anisany hono sao dia hisy hiteny ndray indray fa hipoerapoerako hoe viavy mahay vava ty. Mba anisany hono zany hoe mba fantatry ny Afrikana. Dia olona avy Afrika mihitsy ny contact an'i Nadia hoe mba tianay fa alohan'izay zavatra izay zany misy projet maventy andeha ataondreo aminà dia ampidirina any hono zany Black Nadia. Zay zany ny zava-misy dia fitetezam-paritra mandeha foana. Oui, i mandeha seul zany anao amin'ny tournée izay hivoaka ny Madagascar ato ato sa hoe misy partie misy groupe kely na ny na ny. Tsy mitondra intsony za. Tsy mitondra. Tsy mitondra intsony. Za rery foana amizay manomboka amizao. Ya. Tsy mitondra intsony. Tsy mitondra intsony aho. Inona antony tsy mitondra intsony? Nisy erreur nisy. Tsy ny retraretra nanao ny erreur fa. Erreur nataon'ny groupe sa erreur nataonao sa erreur nataon'ny. Raha groupe manko izy ohatran'ny hoe izy retraretra fa nisy olona anakiray nanao erreur. Dia tsy hoe zaho tsy tian'ny mpiara-miasa fa amin'ny maha chef to zoky feno ny mandray décision. Dia Black Nadia zany amin'ity taona ity aloha dia mandeha irery foana eky aloha hanarenana an'izay zavatra nisy. Voasazy aloha ny sisa ato. Voasazy l'équipe. Non non tsy voasazy. Manao question piège ity Racine ity. Tsy voasazy ireo ka. Fa zay ndraiky ny décision-n'ny maman zany. Ho fanatsarana ny fiaraha-miasa zany. Ia, fanatsarana an'izay zavatra zay. Tianao eh. Bon, amin'izao repos zao Black ary. Ino zegny tegna mba zavatra ataonao ato mandritra an'izay repos? Matory, misakafo, matory, misakafo sa ino? Tsy mety matory satria eny e, matory ihany aho rehefa tratry ny le calmant le fanafody mampatory fa zay zany rehefa libre ohatran'izao mandrerandreraka anah surtout za te hanao raha maro be zay bon hanao clip zay de ataoko karaha ty de ataoko karaha ty de zany foana hamorona hira za vao manonofinofy kely hira defa miditra studio tiako tenenina zany hoe tsisy repos Miasa ho anareo mpankafy foana ny ataonao. Na repos aza dia miasa. Repos dia miasa foana dia tsy haiko e. Tsy mandry zany zahay e, tena tsy mandry surtout anah Black Nadia zany. Sandrios, ho entinao aiza tena tianao guidegna azy ity? Andeha hagnano la musique sa tianao hoe mianara zanako a dia izay sitraponao après ihany fa sa fa dieny zao fa hi-canaliser-nao hanao la musique izy zaza io? Za tsy mananatra ny taranako hanao mozika. Ny antony, mafy ny zavatra niainan'i Bebe Nadia. Raha ny zavatra niainako tanatin'ity mozika ity tsy ho zakan'olona hafa. Maro mpihira fa raha ny sedra nandalovako a, mafy. Fa teo amin'izay aho vao tonga saina hoe tena mafy za rangahy. Mafy za. Mafy za, tena mafy rangahy za. N'inon'inona indray ny zavatra andeha hiseho na inona indray no havalin'ny Facebook, za rangahy mafy a. Maro raha nandalovako zay tena maro fa io an nidirako foana reseko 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 ny olona tsy mahalala an'izay dia hoe ratsy madama ty dia hozy izy za zany ato an-tranoko ato hoe hay aby moa i zaza niady aminah igny. Nefa i maman mbola ato foana. Za mbola ato. Mety tsy tianareo teniko ty an fa izy edy nivolaniko igny hoe za vonona foana n'ino raha mandalo za vonona foana. Fa dia misy fotoana za mipetra-drery anaty chambre-ko. Maromaro aho olona izay naniady tamin'azy eh, ary mba aiza aby moa reo. Nisy fotoana vao vetivety an! Ary izy io, par exemple, za vao manao teny kely, profite an'igny buzz igny ry zareo. Tonga dia mody mamaly, za tamin'igny koa ny karaha ty karaha. Même pas 2 jours, même pas 2 jours. Facebook zalahy aza atao anaty fô. Fa nefa ndraiky an! Raha ianao mi jouer ny Facebook ianao malaza. Facebook tsy mamotika zany, za mi conseil anareo. Facebook tsy mamotika fa mamelona sady mahafaty fa aza manaiky ho faty. Tohizo ny carrière nao de ataovy foana ny carrière nao de ze tianao ataovy. Tonga any aminao any ny taratasy miteny hoe tsy mahazo mihira tsony ianao zay vao mijanona satria sarotra ny miaina anatin'ny Facebook. Mayonnaise be ny ao anatin'ny Facebook. Ohatrohatran'izay ilay izy. Tsy afa-po za tamin'ny valinteny ary amin'ny Black Sandrios fa nisy clip nataony, misy hira hitako nataony. Indraindray izy nindesinao kely nataony. Ya, miala tsiny, ya. Ie. Donc zany tiako tianao hanao lamoziky izy sa hoe mafy niteren'i Sandrios anao? Ie. Sa efa henoko iny fa hoe niteren'i mama za mba atao clip. Hamafisiko baka. Ya. Sandrios tsy tia mozika. Ah ouais? Azonao? Fa zaho business woman. Hiasa aty za tsy midoka tegna hoe haiko, tsisy olo faratampony mahay zany, fa mba hitako ndraiky aloha ny tic tac. Hitadiavako vola. Dia hozy izy aho hoe, ny zanako ty raha amidiko vola ty, nenaha vola foana. Dia hozy izy aho, sandy sandy, aleo lahy mba mihira kely fotsiny fa i mama mampalaza an'lah, hozy izy zaza. K'iny an'i mama koa, elah ange hoa tsy tena ho mpihira e, fa mpiraiko, dia rehefa vacances miaraka amin'i mama. Fa à condition ny vola azon'i Sandy anatin'ny compte-n'i Sandy andeha anaovanao baolina anao. Ya. Dia Sandy zany an tsy tia mihira. Dia averiko ndraiky hamafisiko hoe ny taranako tsy mahazo mihira. Satria hitako marary loatra raha niainako tato. Dia ny taranako tsy ilaiko miaina an'io. Dia antsika miteny zao zany efa manomana ny dia andeha ho any ivelany Black Sandros hiditra amin'ny école de foot any France. Zay no tiany, zay no tena Zay no tiany fa tsy tia mihira le zanako. Donc zany tapitra tamin'iny izy zany resaka ny hirahira zay nataony dia efa tsy Ah mais tsy tapitra satria izy edy nazavaiko zany. Raha ohatra zany hoe mbola tsy, Sandy zany zao anatin'ny fanomanana ny handeha. Dia tsisy manakana anazy zany tena, o rangahy mody ampamoahana hira ndray lah dia mba zao ah hein. Dia izy anefa tsy maintsy manaiky an'iny satria condition-nay miaraka. Zay le izy, misy condition zany anatiny ao fa tsy tia mihira izy. Ok, magnaraka an'izany, misy mahatsikaritra hoe Black Nadia tsy mazoto loatra raha handeha en spectacle an'i Diego ohatra, na ho an'i Vohemar koa nisy nahatsikaritra an'izay. Inona zavatra mandalo? Misy olo miandry io ny Black Nadia ao hoe misy manao an'izao ao ny Black, qu'est-ce qui se passe? Ino tena zavatra misy amin'izany? Ya, izy moa efa noteneniko iny hoe za tsy dia mahay manafina resaka zay. Tonga dia potsiro. Raisiny tsasa tsara moa izy, raisiny tsara, raisiny ratsy izy, raisiny ratsy, fa za eto foana zany, zay. Tena tsy tiako ireo tanàna roa ireo. Tanàna roa io? Diego Viomar. Ny antony? Diego sy ny Vohemar. Ny antony? Isaka mandeha any za tsy ary tsisy problème, tsy ary tsisy, tsy ary tsy hiditra poste de police. Tsy ary tsisy problème za raha fa saika maty tao Vohemar a! Aa! Ka ny tiako tenenina zany hoe tsy hoe nareo mpankafy any no tsy tiako fa ny safidiko manokana hoe za tsy ho any koa. Fa be ny problème hita tao zay. Be loatra problème hitako tao. Ifonahako aminareo mpankafy Black Nadia amin'ireo tanàna anakiroa ireo. Satria tadidiko tamin'ny fahavelon'ny endribeko zay, bebe moa ny dikan'izany hoe endribeko zany, dia hoy izy endribeko hoe. Ka mandeha agny koa anao kala. Aza mandeha agny koa zao. Gnanay manko tsy hoe finoanoam-poana fa gnanay zany atao hoe olobe sy razabe zany ny anay. Misy dikany atao miteny ngeza ia. Ka mandeha agny koa anao ozy Nadia fa maro e tany afaka andehananao. De zay zany tsy midika hoe aa zao koa nareo agny na zao koa nareo agny. Tsy avy tsy zay fa safidiko manokana. Tsy ho any koa zaho. Zay le izy. Mandalo Vohemar mandeha Sambava ndraiky atao. Zay mankafy anao raha mibiby be agny anao ko de zareo Diego afaka midina mandeha mijery any tsy magnahy. Fa ny anao zavatra Diego raha tsy hoe angamba ny hoe tany misy olobe manko tsika aty raha tsy hoe olobe no mangala anah ohatry ny hoe zavatra gratuit ny fanjakana mandeha za satria haiko hoe Olobe minday anah. Fa raha or organisateur egny foana tsy avy koa Black Nadia. Ok Black. Mba tantarà kely hoe ny resaka sakafo inona tena ankafizinao? Mba te miditra lakozia ve Black Nadia sa manao akory? Za zao nandoko sakafon'i Samuel. Hein? Tia lakozia za. Tia lakozia anao? Ia. Tadidiko tsara mihitsy, tsy eny lasa miverina foana le resaka fa. Za koa moa olo be be fo fa malemy fo. Tokizako kely e. Tokizanao. Zaza lahy mafay koditra aho sa aia zany Jesosy e. Sakafo mitrona mandoky zay tianao sy manao Aiza ho aiza anao Samoela? Amin'ny roa zahay vao nihinana sa tamin'ny roa sasany? Kokopoko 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 tandakozia tao. Ino ma raha ataonao ty? Ao avy amintsika eto Samoela. Ampakanjonareo Sandros fa hein. Dia nahandro. Dia nanao cover ka ny tiako tenenina amin'izay zany sangisangy, antsika eto misangisangy, za faran'izay tia mahandro, ny zavatra tena tiako zany an, ohatra anao zao mivahiny aminakahy aty dia za mihitsy miteny anao za nandoky an'io, ohatrohatran'izay, tia mahandro ary za tia sakafo, za tsy mahay sakafo be e, fa tiako foana zany mahita hoe raha nandrahoin'ny tanako hohanin'olo tonga aminahy ato, ohatrohatran'izay. Raha resaka sakafo zay, ino tena ankafizinao, tianao tompony hohanina? Ooh! Ravimbele, ravimbomanga. Ravimbomanga, taloha zaho tia tsaramaso ein. Ravimbomanga hatao akory? Ravimbomanga ritana miaraka amin'ny voatabia sy tongolo, tsisy voatabia fa jumbo kely dia tongolo dia le rano nandrotsahanao anazy iny foana rano namasahana anazy. Dia vita? Dia vita. Za manko eny e, somary zanak'olo sahirana ihany ny tena marina fa tsy hoe olo tonga dia hoe ohatran'izay fa ny fiezahako no nahatonga anah teto. Anisan'ny fotopoto-tsakafo avao izay zavatra izay tamin'ny androny dia lasa Mbola tsarotsaroan'ny lela foana. Ka ny itiavako anazy io manko an, io karazana laoka iray io, n'inon'inona afangarona amin'io mety. Hohaninao mangahazo izy io mety, hohaninao katsaka izy io mety, hohaninao vary izy io mety, dia ohatran'ny hoe standard be zany dia lasa tiako ohatrohatran'izay. Eka, Ndimako misy zay navoakanao hitako. Inona ty titre anazy io? Misy raiky efa ataonay tiktok ihany le hoe za ravoravo iny an, salegy mogojo an, fa mifamadika kely ny fandaharam-potoana, inona moa zany, misy hira momba ny vehivavy, marina hoe momba ny vehivavy le hira fa ohatran'ny hitako hoe zavatra iainako avao koa, hoe ampy zay, ampy zay, ampy zay ny fanambanimbaniana sy ny ohatran'izany, za vehivavy mahery, izaho mandresy, dia zay zany nivoaka, hira hivoaka satria andeha ho lancer-na. Atolotriko ny vehivavy amin'ny 8 marsa fa hivoaka aloha izy io, hivoaka aloha amin'ny miala tsiny aminareo amin'ny Facebook fa tsy avoakako Facebook. Ino tsy avoaka Facebook? Ihirako tsara be. Fa nagnino tsy avoaka Facebook nefa anao fa nagnano avant gout taminay fa nandefa. Aa avant gout fa tsy le karaha hoe asiako lyrics e ino aa tsy asiako fa. De aiza zany za hijery an'igny? Amin'ny TV plus na i Kolo TV. Ty ramatoa ty dia. Ya, aa ka izy io anie maro ny lesoka, maro ny zavatra raisina, ireo nge miteny hoe za io adala, za anie zalahy tsy raha adala, tsy adala za, ary matoa koa za, za fier de moi zany hoe matoa mba tonga amin'izao tanjona zao, tsisy olona manana ny ampy an, fa mba ohatran'ny olon-drehetra tegna mba mihina normaly, mba miasa, mba mandeha miasa. Nefany ho anah manokana aloha sarosarotra ihany ny nazahoana laza zany. Ny laza tompoko tsy izahay no mahay mampalaza anay fa ny mpankafy. De nefany ahoana ny itiavan'ny mpankafy anao raha tsy nanao etude koa anao nanolotra an'iny zavatra iny. De mety ho etude avao koa angamba ny an'i Black zay hoe ah tsy tiako derderanger-n'olo devoly am facebook aby io volaniko hirako tsara be ty fa aleo ataoko somary miavaka kely izy ity. Alefako télé sy radio fa za isaky manao direct de mandeha hira igny fa igny tsy. Tsy ho mivelana ho anay agnaty facebook ao. Tsy avela ho anareo aloha iny anakiray igny. D'accord, manamparana ny fandaharana tsika, rehefa mandeha manao iny manao akory moa i Bradley? Ambela sa misy taty magnaraka eny ary andeha eny sa manao akory? Misy madama tantine anay zay mitaiza an'i Brad. Aty an-tanàna fa tsy mandeha? Aty, eh, tsy mandeha mihitsy izy de. Za tia ny brady fa aleon'ny brady zany tsy mahita anah toy zay tsy mahita an'i madama iny de tena misy tombony be ho anah zay satria mba nanao cours za raha tsisy anazy miaraka amin'ny brady eny foana fa nisy moment brady essayeko mandeha mi tourner miaraka aminah fa tsy Tsy poinsa tsy nety e. Reraka le zaza tena reraka sady hitako hoe tsy mety de mba nahita an'le madama iny moa zany za de isaorana anazy fa tena solon-dreny izy tsy hoe brady rery no zava-bitany fa tena ohatry ny hoe reny izy zany ato mahavoafehy ny retraretra mihitsy. Tena sambatra za ya. Eka, ry Black a, faragnantsika ny fandaharagna mba tiako omeo hafatra zay mba mafonja ireo mpankafy, ireo tsy mpankafy, mba fandaharagna satria samy misy tokony omeno Manontany aloha za, hafatra avy amin'ny Kanto sa amin'ny Black Nadia? Samy hafa ireo zavatra ireo a. Raha zay hitanao mamety eto. Inona no tianao fa ataoko? Avy amin'ny Kanto sa amin'ny Black Nadia? Raha avy amin'ny Kanto io zaka hafa nitondranao azy. Ka. Tonga dia hafa mihitsy e. Dia raha amin'ny Black Nadia? Bon, omeo an'i ilay tsy mpankafy anao ameza Kanto, avy amin'ny Kanto anao manome ho an'ireo tsy mpankafy anao. Izay mpankafy Black Nadia omeo avy amin'ny Black Nadia. Aiza no atao voalohany? Alefaso aloha ilay avy amin'ny Kanto. Eny ary tompoko. Voalohany indrindra an. Dia misaotra betsaka antsika foana akia an! Ie, i Kanto moa izany, fiainana tsy mora akia. Dia hoe eto amin'izay mampety azy dia mirary soa hatrany ahako an! Ho anareo rehetra rehetra an! Manaova foana ny tsara dia miezaka foana fa tratra foana ny tanjona irina rehetra rehetra. Dia ho anareo tsy anahako dia za koa tia anareo foana. Za moa izany ilay Kanto kely hendry kely mahafinaritra kely an! Izay mitia anah akia dia tiaviko an! Na tsy tia anah akia dia tiako foana. Dia izay izany dia eo foana e! Dia aza misalasala raha te hifandray amiko fa kanto olona tsotra be mihitsy. Dia misaotra antsika rehetra rehetra dia kopa-tanana kely ho anareo rehetra rehetra dia tahian'Andriamanitra daholo. Kanto moa mpivavaka be. Hoy! Mpivavaka be aho. Za zanak'olo. Hira évangélique sy ny tariny zay zay. Nanao chorale. Chorale jiaby sy ny tariny. D'accord. Omeo hafatra ny mpankafy Black Nadia ary i Black Nadia no manome hafatra eto. Ya. Eh, zao zany no tiako tenenina amintsika rehetra rehetra an, Black Nadia no miteny eto. Maro raha nandalo an, maro sedra nandalovako an, fa za mbola eto foana. Misy indray nilaza hoe miseho milay ity madama ty. Tsy miseho milay aho fa fier ny zava-bitako. Dia misy ny be dia be miteny hoe tia ady ianao zao, ianao zao, ianao zao, ianao. Ianao le tsy tia anah no mahita an'izany. Fa ny olona mpankafy anah tsy ary ny adivako izany satria inona? Zanahary faharoa reny, reny ny mamelona anah. Dia ny zavatra tiako apetraka aminao an, n'inon'inona zavatra ataonao, za amin'ny Facebook eo foana ny adresse-ko satria zaho an, Mipetraka ho an'ny mpankafy-ko ao. Dia ianao ilay tsy mpankafy miditra ao, tazaminay fotsiny izay zavatra ataonao. Fa zahay dia miroso hatrany an, dia miezaka hatrany an, dia manao zavatra ho entinay handresena foana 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 foana. Ho anao izay mitady buzz amin'ny anarako, tsy mila contrat, tsy mila contrat. Za tsisy manager, tsisy manager avy hitsangana hiteny hoe tsy laina manao an'izao. Raha mbola za koa ny Black Nadia ka raha ny anarako no hitanao hampalaza anao hein, hanorisory fa miady indray, oui c'est normal, za foana no lazaina fa tia ady ato amin'ny tambazotra, tsy maninona zany. Zagnahary foana mahita fa zay ho apodiko foana za tsisy manager tsisy mibedy anao momba anah ino ahitavanareo anah hoe za foana mamaly io za tsisy mpiaro fotony tsisy manager de za mamaly raisinao tsara zay teniko zay tsy maninona raisinao ratsy tsy maninona fa mirary soa ny artiste rehetra rehetra namana mba ho tonga amin'ny avo indrindra doholy tsika rehetra rehetra ho anareo mpankafy Black Nadia. Misaotra betsaka rangaha, misaotra betsaka anareo foana foana mihintsy aho satria noho ny fisianareo no naha toy izao anahy. Za koa efa nametraka foana taminareo hoe za vehivavy mafy mpandresy ka n'inon'inona ny rivodoza mandalo cyclone aza malahelo fa domiko foana io, domiko foana io an, fa za mitsangana foana maha Black Nadia an, dia miezaka foana manome zavatra tsara ho anareo foana, sao dia lava be ny resako fa nareo tia ahy za koa tia anareo, Andriamanitra hitaha antsika rehetra rehetra. Aha. Zay le izy. Kopaka anao mihitsy. Mankasitraka Black Nadia. Mankasitraka tamin'ny resadresaka izay nataontsika teto an. Navaly fanontanian'olo maro an sy nahafehy zavatra maro tagnatin'ny fotoagna fohy lavalava izay niresahantsika teto. Hoy izahay hoe avy aty amin'ny toera zegny misondroa tamin'ny ambonimboniny ity indray an Black Nadia an, ho avy aty izy manaraka fa building ato an, cinq étages, six étages ny ho avy aty efa Misy fahatelony koa ry Bradley fahefatra fahadiminy a, amin'ny fotoagna izay andalovany amin'ny Dar Madana aty amin'ny manaraka. Mirary soa, mahazoa vola be. Misaotra betsaka, misaotra anareo an, dia apodiko foana ny zavatra ato amin'ny Facebook aza ho raisina foana, ny adala ihany no tsy mahalala ny marina sy ny tsy marina, babay tsika rehetra rehetra. Tapitra hatreo ny fandaharanantsika, mankasitraka Black Nadia nagniky ny vahiny sy nampiantrano antsika tamin'ity andro androany ity, mankasitraka ny mpiara-miasa. Eh, za tsy manome sakafo tsony an. Sakafo iza? Za tsy manome sakafo anao tsony. Tsy mahazo manome sakafo tsony hono aho ozy izy re. Hiditra an-dakozia za rehefa avy eo. Dia ankasitrahana zay an, ny Villa Calco de Belmonte-Seza, ny La Fierté RRNN, hira tiako an, izay miaraka misalahy manatontosa ny fandaharanantsika. Mametraka veloma mandra-pitafa, herin'ny anio indray tsika hitondra mpanakanto hafa izay ankafizintsika. Veloma tompoko.